avanao indray tonga sotra anatin'ny fandahana mat déco amin'ity anuity araka izao hitanareo izao dia iresaka mahakasika ny poamboninkazo indray isika na ihany koa fambolena ireo karazana legioma izay akafizintsika ny tokantrano any. Maro be ny karazan'izy ireo ary amin'ny endriny maro isan-karazany, misy ohatra ny vita amin'ny plastika, misy ny vita amin'ny vato, misy ihany koa ny vita amin'ny hazo izay tiantsika mihitsy. Dia samy manana ny asany avokoa ireo rehetra ireo, izay indrindra ary no resantsika eto anatin'ny fandarana. Mazava ho azy moa zamba dia manasanao anaraka an'izay hatramin'ny farany. Ny resantsika voalohany dia ilay vita amin'ny tamanga na terre cuite hoy ny vahiny malaza azy. Isika malagasy no tena havanana ihany koa amin'ny fanaovana an'izany vazy amin'ny tanimanga izany na ny tavim-boninkazo moa izany. Raha araka izao hitantsika izao dia misy karazany maro mihitsy izy ireo, misy ny boribory, misy ny lavalava, misy ny efajoro sy ny sisa sy ny sisa. Ity izao dia ny safidiana manokana natao karekare fa somary miditra kely ny ety ambany, izany hoe natao efajoro ary lokoana akan'izao ny lokony. Mety moa izany raha hoe mifanarakaraka amin'ny zaridainanao, tokantranonao na ihany koa mifanaraka amin'ny lokon'ny tranonao. Izay mahakasika an'ity tsara tarehy sady mavesatra. Ny tena mampiavaka ny vazy vita amin'ny tanimanga ihany koa dia no izy mihaja sady mavesatra no tena mafy ihany koa, no mame an'ilay hoe fototra mahoe tavim-boninkazo azy izany tena hoe traditionnellement parlant mihitsy. Izay ro mahakasika ny tavim-boninkazo vita avy amin'ny terre cuite fa misy karazany maro mihitsiny. Raha ity fotsiny indray izao no resantsika dia en suspension indray ity ahantontsika amina toerana iray dia afaka ametrahantsika orchidée na ihany koa voninkazo le tsara tarehy kely somary kelikely ireny, tsy mila hoe zavatra ngeza be poamboninkazo ngeza be, fa ity izao tsara tarehy kely. Mbola misy endriny maro be mihitsy mahakasika an'izay en terre cuite izay na vita amin'ny tanimanga araka izao tazanareo izao be da be maro isan-karazany isafidianana. Mbola tafiditra ao anatin'izay poamboninkazo vita amin'ny argile izay na ny tamanga izany, fa ireto indray mitoraka hitantsika ireto indray dia somary miavaka kely satria voalohany indrindra aloha miloko izy ireto dia maro isan-karazany mihitsy ny loko ny afaka hisafidianantsika. Ohatra fotsiny hoe ny deux temps, misy ny mat, misy ihany koa nefa ny mangirana izany na ny manjelatra, fa isika fotsiny misafidy dia tsy vitan'izay ihany fa somary misy sculpture kely ilay izy tena tsara tarehy dia tsara tarehy, mahay mihitsy ilay olona nanao azy. Isika fotsiny misafidy indrindra moa izany fa ny toerana nasivana azy afaka ataontsika ohatra antsika, afaka ataontsika ny tokontany ihany koa. Ankoatran'izay ihany koa ry namako isany mila misafidy tsara fotsiny tsika izany. Misy mantsy ny poamboninkazo tsy tia hoe atao amin'ny plastika, misy ny voninkazo tsy tia atao amin'ny plastika fa amin'itony argile itony ihany no tiany. Ohatra fotsiny amin'izany izao ny orchidée itony mihitsy ny tena tian'ny orchidée itony sady mba manome aina kokoa anazy ihany no tsaratsara kokoa ny bikany. Mahafinaritra dia mahafinaritra, na izaho aloha dia tena babo. Ny hojerentsika farany dia ireo vita avy amin'ny plastika indray reto tena maro isan-karazany mihitsy afaka hisafidianantsika ny lokony. Raha ohatra hoe astuce omenantsika fotsiny izao dia ny loko flash iny tena lamode be amin'izao fotoana izao. Ity jardiniera kely anankiray ity izao dia tena mahafatifaty dia mahafatifaty tokoa raha ny lokony aloha voalohany indrindra tena tiako be mihitsy ary raha mandinika anareo dia misy an'ity évacuation d'eau ity ato ambaniny. Raha ity dia afaka asianareo voninkazo maro isan-karazany ohatra hoe asianao belle de jour eto asianao karazany hafa eto ary ny lokony dia ataonao maro samihafa ihany koa. Afaka apetraka ao eo amin'ny terrasse na eo amin'ny balcon, eo amin'ny varavarankely, raha manana varavarankely somary lehibebe ianao dia tena mety dia mety tokoa. Ny tena mampiavaka ny toy ny vita avy amin'ny plastika etony moa izany dia hoe endrika ivelan'ny fotsiny ihany izany hoe raha tia lokoloko ianao sady tia maivamaivana ihany koa dia mety tsara mihitsy satria izy tony dia afaka ahantontsika eny an-tokotany na eny amin'ny rindrinantsika eny izany. Mazava ho azy fa misy évacuation d'oise dia misy ireo soucoupe izay miaraka aminy izay hojerentsika sotra izao ihany.
ireto ilay sokopy nolasako anareo teo a na ny plateau moa izany tena ilaivana ny sokopy na ny plateau a dia ilay rehefa manondraka voninkazo iny isika dia mba tsy hiparitaka ilay izy a ohatra hoe apetrakantsika eo ambonin'ny balkon antsika na ny terasintsika dia mba tsy handoto ny toerana misy azy a dia ity izany no miaro a sy mitazona ilay rano a mba tsy anao fuite raha hoa manokana dia afaka misafidy loko hafa ianao ankoatra an'ilay jardiniera efa nampiasaintsika teo a ohatra raha ilay manga teo izao dia afaka misafidy fotsy ianao a na misafidy anty fuchsia ity a satria ohatra ny any an-jaridaina ihany hoe homentsika loko maro isan-karazany a ohatra ny voninkazo any io a amin'izay a tsaratsara kokoa sy miaina kokoa a ilay zavatra ataontsika izany dia izay mahakasika ny jardiniera sy ny sokopa miaraka amin'ny plateau. Izay ndray tompo klasy tombovavana marana ny fandarantsika tamin'ny anio ity a raha ampatsahivana fo dia nyresaka nahakasika ireo tavim-boninkazo isika na ireo paoma maro isan-karazany a mino fa nahafantatra zavatra misimisy indray ianao tamin'ny anio ity ny fandarana madeko ny tapitra treto amin'ny fa ny fahitalavitry ny skyone mbola miaraka aminao hatrany hatrany dia asaina ianao a tsy saraka amin'ny skyone izany avelako kely aloha ny anareo a za mbola anara ohatra kely atory eto amin'ity zavatra ity fa mampahazo aina be tompo iloma daholo.